Ny zoma lasa teo kosa dia nanolotra fitaovam-pianarana ho an'ny sekoly Poulain Roy Ilafy ny fikambanana Rotary Ainga entina indrindra nampiana ireo ankizy beazina eo amin'ity sekoly ity. Fanazavana. Fitoeran'entana miisa 7, trano famakiam-boky, kilalao, seza sy latabatra mitohy miisa 570, fahita lavitra sy lecteur DVD ary koa boky izay mitotaly 7000 €. Ny fanomezana nomen'ny Rotary Antananarivo Ainga ho an'ireo mpianatra izay beazina eny anivon'ny sekoly Poulain Roy eny Ilafy ny zoma lasa teo. Mandritra ny 5 taona moa zay namana isany 5 taona misy ny Rotary Club Antananarivo Ainga dia ny manao asa soa le mamehy tsikapo amin'ny mpifaliana izay ny fahafinaretanay ada isorana be dia be antsika rehetra izany. Ireto club manaraka ireto aminy koa izay nazahoana izao asa soa izao izay fanontany sain'ny directrice teo dia Rotary Club Antananarivo Ainga, Rotary Club Antwerpen Ouest avy any Belgique, Braine d'Aleup avy any Belgique, Bruxelles van Duchesse avy any Belgique, Club Metz de Champs Belgique, Club Namur Citadelle Belgique ary ny Club Gaillac avy any France. Ireo club rehetra ireo no namory vola na afahana nanao sy nanatanteraka izao asa izao. Nanomboka tamin'ny taona 2010 no napiditra ireo ankizy tsy mahare eny anivon'ny sekoly ny tompon'andraikitra ary amin'izao fotoana izao dia ankizy marenina miisa 410 no beazina ao amin'ny sekoly Poulain Roy Ilafy. Efa manana mpampianatra manokana moa ireo ankizy ireo. Ankoatra ny fanomezana dia nomena ny anaran'ny tompoko vavy Joseline Randrianary, mpanao gazety no sady mpiara-miasa akaiky amin'ny Rotary Ainga ny efitrano fianarana iray ao amin'ny sekoly Poulain Roy Ilafy.